kristian indrindra kosa ao anatin'ny fanamariana ny fahadimy ambin'ny folo taona ny sin'ny fikambanana ao Toerida eto Madagasikara dia notolorana maro-pakasitrahana ireo mpiasa sy mpiara-monatoka aminy ka tetsy amin'ny hôtel Carlton tetsy Anosy no nanatanterahana izany Omaly Alina. Nous avons sillonné les 11 régions de Madagascar pour voir les réalités. Et cette initiative a permis d'améliorer notre programmation. Dia ambin'ny folo taona izao ny asan'ny fikambanana Waterred teto Madagasikara. Ho fanamariana izany ary dia mpiasa misy adi ambin'ny folo miampy ireo mpiara-miasa sy ny mpiara-miombonantoka misa folo no notolorana ny maro-pakasitrahana Omaly Alina nandritra ny lanonana manokana ny karakaraina tetsy amin'ny Carlton Anosy. Noararaotina ity lanonana ity amin'izao fandalovan-dramatoa Barbara Frost izay talempana tanteraka ity fikambanana iraisam-pirenena ity eto Antananarivo. I won't forget 15 years in Madagascar in a hurry. What a wonderful celebration. I'm very honoured indeed, Minister, to be given this award. Thank you so much. And it really is wonderful to celebrate 15 years, but also to be visionary about the next 15 years. Water and sanitation in the world. Fanokafana ny fankalazana ny fahadimin'ny folo taonan'ny Waterred ihany ity notanterahana Omaly ity efa mbola maro ireo hetsika izay ho karakaraina mandritry ny taona. Raha nitetsy amin'ny Carlton Anosy aloha dia ny lanonana sy ny aran'ny faly ireo mpiasa sy ireo mpiara-miombonantoka rehetra. Sakaisatianao dia ifandray tananabinao.